Iza ary no tianareo aloha e? Asio tehaka mafy be ho an'i Ambondrona! Ampy ahy! Misaotra an'Andriamanitra lehibe ny tarika. Misaotra an'Andriamanitra lehibe raha ohatra ka 2008 namoahanay an'ilay rakikira nisy an'ilay ampy ahy iny. Dia misaotra be dia be anareo nifidy an'ilay hira. Dia manentana anareo sahady ho avy ao amin'ny palais amin'ny 28. Ok. Misaotra an'i DJ ihany koa. Dia misaotra an'i Kix namorona an'ilay hira. Ampy ahy. Merci. Misaotra tompoko ô. DJ Mozika. Miarahaba antsika rehetra. Tsy hita zany moa ry zareo ny atao fa zao zay vao mba miakatra sehatra. Eny ambony terrain ihany zay mpanao sopanisy trois points. Ny arahantsika manaraka moa zany mozika rock 2009 dia jerentsika zany iza daholo ny mpifaninana. Mozika rock, sombintsombiny, Majcato. Ianao ihany, Rickson. Aleo ho any, Kooly. Ataovy hoe Mirado. Vaovao tsara, Kika. DJ Mozika. Iza le bandy? Ny nahazo ny Mozika Rock 2009 zany an, iza ary? Kika! Ny masoandro izay mitaratra Ny alina misy kintana Na ny antsika na ny orana Efa azo tantaraina Lazaiko anao e Misaotra betsaka e! Faly tokoa izahay ary mbola mampirisika anay foana hoe mbola hiaina ao anatin'ny taona maro eto amin'ny sehatry ny zavakanto izany. Misaotra ny RDJ sy ny namana rehetra rehetra. Misaotra anareo nifidy ny vaovao tsara. Sur! Misaotra betsaka. Ny tenako an dia i Johnny no namorona an'izany hoe tarika Kika. Dadia no nanao ny son anay hatramin'izay an. Dia mirary soa antsika rehetra rehetra. Samia velon'aina sy salama daholo tompoko ô! DJ Mozika. Soche e! DJ Gouty a! Manolotra ny trophée Duo 2008 ary ho jerentsika ary izany amin'izao fotoana izao. Mozika Duo. Rakosa Samoela, Zaza tsy tiana. Faraompa sy latsa dia Tsiliva Sheila, tsy malaka. Jerry Marcos Larissa, tsy mila vandivandy. Aiza mipetraka ro lehilahy e. Calme fotsiny nareo fa Njakatiana sy Francia, tsara ny fitiavana. Fitia sy Marion, foko. Spiro Mike Sania, jalousie. Enfant maintenant, tu me dis à quoi tu joues. Et maintenant j'en ai marre. RDJ Musique. Ahoana ry zar- ahoana ry zareo inona le fanapa-kevitrareo? Iza le izy? Iza? Tsiriva Gaiavy Sheila. Oh kilalaka ambanimbany, kilalaka ambanimbany. Oh tsy ny femme charmant, tsy ny femme charmant. Oh tsy ny femme zeste, tsy ny femme zeste. Aia tsy respecté. Oh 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 oh. Efa reko lazanao oh tsy ny Reko lazanao, reko lazanao silaka. Korana be antsika, korana be antsika, tombosiko antsika, tombosiko antsika, lundi de Pâques antsika, lundi de Pâques antsika. Rendez-vous. Ilalakany ity, ilalakany ity. Ah, bogose. Aha. Ah, isaorantsika betsaka moa zany Zagnahary nampitratro zahay roa mianadahy. Isaora be- Isaoragna betsaka koa zany antsika jiaby mpankafy, isaoragna betsaka koa ny RDJ. Aza adigna fa mbola hiteny za rehefa avy eo. Asiana inona hoe? Izy? Zay roa? Ahoana zany? Ao ary ame mozika kely fotsiny. Dotsiky dobeky, dotsiky dobe. Aiza le izy teo? Oh, kilalaka ambanimbany, kilalaka ambanimbany. Oh, tsy ny femme charmant, tsy ny femme charmant. Oh, tsy ny femme zeste, tsy ny femme zeste. Aia tsy respecté. Oh, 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 oh. Efa reko lazanao, oh, tsy ny femme. Reko lazanao, reko. Aha, zany hoe alohan'ny tenenako aloha mba mangataka tehaka faran'izay vokatsy ny fonareo. Aha, zany hoe voalohany indrindra aloha zany misaotra an'Andriamanitra nanome antsika fahasalamana nahatongavantsika eto. Misaotra anareo rehetrarehetra izay tonga anatin'ity salle ity. Misaotra anao koa Silaky. Misaotra anareo any an-tokantrano any izay mijery anay. Misaotra anareo ao amin'ny amin'ny tanànanay ao zany madama sy ny tariny sy ny tariny. Ahoana? Misaotra tompoko, misaotra anareo nifidy ary mirary soa koa ho an'izay mbola tsy nahazo zany mba ahazo. Misaotra tompoko. Tsy adignantsika moa zany fetin'ny mpifankatia androany, aza adigna agny amin'ny glacé ahitagna vaiavy Sheila, tsy liva koa aho. Atsika jiaby samy tonga ao. RDJ Mozika. Dia faly miarahaba anareo izay telo mirahalahy. Ny fandaharana rivotra ao amin'ny RDJ 96.6 manomboka amin'ny 8 maraina ka hatramin'ny 9 maraina isan'andro ary amin'ny 7 sasany rehefa sabotsy hatramin'ny 9 ora maraina. Amin'izao fetin'ny mpifankatia izao ry havana, amin'izao fetin'ny mpifankatia izao dia miorakoraka be mpifankatia hoe! Ah, ah, ohatran'ny taraiky be zany miaraka daholo, mioraka daholo ny mpifankatia hoe! RDJ Mozika atolotra telo mirahalahy. Ity kosa dia Ho an'ny rap, rnb, hojerentsika azovy zare jiaby. Mozika rap rnb, adinoy ny ahiahy, isa roa telo. Aza avelanao izy ito. Eny amin'ny PR, Tong.